Izay to plastofkavy ny mikasitra ny besat plus hiditra kosa indraintsika ao anatin'ny horonantsary mihetsika fohy fifaninanana izay natao rencontre du film court ny fiantsoana anazy dia tsy izay izany fa miary ny miaraka amintsika eto izay nahazo ny loka maventy dia maventy tokoa ifampizarao ilay loka ry miary fa aza tazomina rery any. Inona vaovao anao? Manao ana ianao? Manao ana ianao? Inona vaovao? Zay zao vaovao aloha. Tantarao amiko ary aloha, tantarao aminay sy mpijery ilay resaka rencontre film court moa fiantsoana anazy andihany fa roa ambin'ny folo. Andia amin'ny faharoa ambin'ny folo io amin'izay hoe rencontre ana film court zay eonany isataona izy io dia eonany mpamokatra horonantsary ataontsika hoe manerana afrika horonantsary mihetsika na le dessin animé ireny animation zany dia atao amin'ny Institut Français de Madagascar le izy dia nandray anjara tamin'ny io zay tamin'ity taona ity zany. Raha tsy diso tamin'ny volana aprily no nanaovana anazy tamin'ny ity? Ie, tamin'ny volana aprily. Dia ohatrany somary tendu be ianao no ao mitsikitsika tsara aloha. Ya, dia nanao ahoana ny fifandraisana? Nanao ahoana moa zany? Ianao zany efa mpanao filma mihitsy? Sa hoe ahoana ny tantonga an'ilay izy? Tena hoe mpanao filma fa tia maka sary dia tia resaka rehefa tontolon'ny sary dia tiana daholo. Tamin'ny mbola kely izay. Tamin'ny mbola kely ianao no nanao sary? Tamin'ny mbola kely izahay no hoe manatotosa filma atao ao an-trano ihany dia ny ao an-trano ihany no mijery anazy fa tsy mbola nisy hoe tena natotosa filma be hoe ohatrany izay. Fa soa ianao zany efa lehibe dia nahazo an'ilay loka. Ilay vatana mbola kely fa le izy dia nanao an'izay izay satria mpiava an'izay ao anatin'ilay Pic Madagascar ny anaran'ny ohatrany hoe poids de production kelinay. Anao fandratan'ilay Pic? Pic. PI de K de A. Ohatrany hoe pika sary. Ohatrany izay. Dia mpiavana izay ny ao anatin'ireo kousin-kousina dia misy sandry. Anakenina. Tsy miady mihitsy izay ka. Dia misy foto-kevitra mba hitovizana hitsoroana izany. Dia ao anatin'io izay no manakambana kely ohatrany hoe taleta kelinay ao anaty satria ohatrany hoe misy manoratra izao manao sary maka sary. Ianareo izany tena tsy mandevy taleta tsalaka mihitsy? Taleta ve moa alevina sa hoe tena spesialiste amin'ny resaka sary? Sary an-tsaina. Sary an-tsaina, mahay maka sary an-tsaina. Io izany mpandevy be hoe. Onoa, ianao izany nianatra momba an'io ve izany? Izay no nataonao tany amin'ny anjery manontolo sa taiza? Tsy nianatra momba an'io fa ny fianarana nataoko agronomia teny Ankatso. Andriamanitra? Dia vita tamin'ny roa taona, tamin'ny 1950. Arapaina? Misaotra. Fa tamin'ny izay ny teneko izay hoe nandritra fa 1950 taonako dia ilay tia makamaka sary ohatrany hoe misy webcam kely ao an-trano dia misy zavatra ilainao sary dia manao montage amin'ny movie maker ohatra. Dia ianao ihany fa tsy mianatra fa ohatra hoe tiana ilay izy dia sarotra foana ikitikitika an'ilay izy. Fa amin'izay hoe ilay agronomia izay nanana ataontsika hoe opportunité nandehandeha nanao stage sy ohatra zany ireny dia nahita toerana azo lasany hoe manerana Madagasikara dia vao mainka tombo be ny inspiration amin'ilay resaka sary izany satria mahita zava-baovao foana moko ny tontolo hiasana any ambanivohitra dia lasa inspiré izany ianao manao zavatra anakiroa sady mampandroso ny ambanivohitra io koa izany le falifaly ianao maka sary dia sao dia lazain'ny olona any an-tokantrano any fa manao sary mivarotra sakabe loha tsika fa andeha aloha tsika hoarahantsika kely le extrait amin'izay le horonantsary izay nazahoanao loka izay vetivety. Ok. Site primaire fait l'unanimité, on était tous d'accord là-dessus. Malgré des défauts encore présents, comme on l'a dit tout à l'heure, c'est un prix aussi d'encouragement. On a remarqué dans ce film une réelle volonté de faire du cinéma. Et c'est ça qui nous a attirés, et c'est ça qu'on a voulu récompenser. Et on espère notamment qu'avec ce prix, ça permettra à son auteur de poursuivre cette démarche et de continuer à faire du cinéma. La plupart des codes du genre
sont présents dans ce film-là. Ce n'est pas forcément un genre facile. Nous l'espérons, cette personne-là pourra continuer à faire du cinéma grâce à ça. Et donc, le prix que nous avons décidé d'attribuer à... Je contrôle juste le déroulé. C'est l'habitude. Le prix est donc attribué à Mademoiselle Myarin Zatouf Sen Ranaïdou Aristou pour son film Chan Bung Miss Ronoun. Je m'en dis que la faille est ouronantzare le tam ni nazaounan le look. Tam le oué Chan Bung Miss Ronoun. Tataro que le tatar le Chan Bung Miss Ronoun. Tantarana mpivarotra anana ilay izy, vehivavy, dia eo amin'ny 50 taona mahery eo izy a, dia maty fady, dia misahana momba ny fianaran'ny zanany anankiroa ao amin'ny tranobongo kely, dia io ny atao hoe niaingan'le zavatra le ity tata horonantsary ity resaka lova tsara indrindra resaka momba ny fianarana dia ho amin'ny malagasy ilay izy a rehefa lova tsara indrindra miampita dia mifanakaiky kokoa eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka dia fampitanan'iny lova tsara indrindra iny a tao anatiny izay zany naseho tao anatin'iny horonantsara iny dia miresaka momba ny fikirizan'ilay renim-pianakaviana izany hoe azo atao hoe mbola le klasin'olona sahirana kokoa mihoatra noho itsika ireo izy nefany a mikiry a mbola mikiry foana ao anatin'ny fampianarana ny zanany fa tsy hoe sahirana be a dia reto zany hoe miezaka izy zany mba hivoatra ny zanany ao anatin'ny zanany kely hoe sy miary 50 taona mananjanaka roa alôa 50 taona eo azafady mandananakoa dia matibaty 50 taona eo eo zany izy 50 taona eo izy mananoteny izy zany mananoteny izany efa eontsika any ny feoany josy eny ary nahazo loky ianao tao anatin'ilay hoe hors champ zay ilay izy catégorie hors champ dia inona indray zany zao ny dingana manaraka dingana manaraka mbola mieritreritra anao amokatra horonantsary ao anatin'ny tontolon'ny resaka film documentaire ihany aloha hatra tsy miainga amle tena hoe film d'horreur mbola tsy mety zany miainga amle zavatra efa misy zany efa misy tena fiainan'le olona mihitsy no esana ampitaina dia misy anatra tiana ho atsipo foana ao anatiny fa mbola manoratra an'le misy travail d'écriture ihany manka ao anatin'izy ireo fa tsy ataotao dia mirarosoa anao misaotra betsaka misaotra indrindra nanaraka niaraka taminay teto dia magnifika ny arahana taminao raha ohatra moa zany ka raha ohatra le olona ka hoe eto izy zao zany zao andray antsitsika zao dia magnifika.